Nahoana tompoko? Ie. Salama. Mandrosoa mipetrapetraha ianao. Ie. Inona azoko atao anao? Ah, efa hoe androany moa izany ny fotoana hoe tokony handehanako aty. Tonga aho amin'ilay hoe ilay resaka asa. Efa nalefako any moa ilay CV. Iza moa ilay anarana azafady? Stanley, Stanley Ramelijaona. Tena efa voavakiko daholo ny mail-ko ramose fa ohatran'ny tsy hitako ato izany e. Ao e! Dia jereo kely ao fotsiny azafady. Fa efa nalefanao amin'ilay mail mihitsy ve ilay izy? Hay ve mail e! Ka ilay izy nge nalefako Facebook amin'ny page-nareo e! Ka tsy izany fa tsy nanana mega dia nalefako tao ilay izy fa data Facebook fotsiny no nananako. Tena mahaliana lty ty video ty e! Ataoko hoe re na mandoa écolage be elah any ampianarana tena hoe tena ato daholo ny zavatra ilain'lah. Aleo lesy tena miezaka mianatra rery e. Tena mahaliana le izy. Ilain'lah. Tena alefaso e, alefaso le aminah. Ay, aleo fa alefako le any amin'lah any e. Haiko lesy zany ke. Aiza e? Fa nga tsy le Facebook le izy? Shh za nga lty manana mega? Shh. Fa ahoana lty e? Zao ve lesy raha vitako elah nge za nitady an'lah foana, nitady an'lah foana mihitsy aho hoe tsy mivalilina mihitsy ny message nalefako. Zavatra maika be nefa le izy an, elah tsy mamaly mihitsy. Aiza izay message? Message Facebook. Maika ve le izy de ataon'lah Facebook? Lety e.